Ya, misotra anareo amin'ny MBA moa zany an, no namerika ny fanontaniana. Raisina fahavalo ve ny malagasy mpandraharaha anankiray? Na mpandraharaha fotsiny amin'izao? Tsy tokony fahavalo ny fanjakana. Fanjakana tsy tokony anana mpahavalo. Fanjakana amiko dia natao andaminy. Fa ndrehetrarehetra kosa nefa dia natao ara-dalàna. Raha misy tokoa ny tsy fahavitana lehibena orinasa na tompony orinasa, lehibe mpitantana fa ny tompony hafa amin'izay didy tokony ataony a, dia ndraiky misy anjarany a no manarina an'izany. Tsy azo tifirana izany. Fa ozy aho hoe ao anatin'izao fanjakana dia tokony hijoro mandamina. Dia mba mifampijery fotsiny amin'izao ny any an-dafy. Androka mpiasa ary ny orinasa any an-dafy. Latsaka mpanelinelina ny fitondram-panjakana mba hiarovana an'ilay asa satria efa betsaka ny olona very asa, betsaka amin'ny mahandro. Dia izay zany nena. Raha zaho mihitsy a, zaho fanjakana dia fanjakana atao andaminy. Orinasa malagasy io. Mety manahirana anao ve lehibe any ataoko? Anaty baraingo zay, asiako baraingo zay. Ary ireo mpiasa betabe ireo atao hony e. Very asa ary efa tsy hita hanaovana azy. Dia tsy azo alamina ve zany? Zaho zany dia manao antsoavy amin'izay fandaminana zay. Tsy milaza akory hoe tia ny marina, hoe manana marina ve zany ny olona tsy nanao hoe déclaration d'existence. Zay moa zany niaina amin'ny iaina aman-jery fa zaho tsy mahalala ny tena fotoatiny a. Dia ozy mba azo alamina kosa zany e. Azo amena fe-potoana le orinasa. Indrindra amin'izao tsika amin'ny hoe manahirana be eo amin'ny lafin'ny fanarenana ary ekonomika sosialy eto amin'ny firenena. Lasa mahatonga ny olona eritreritra hoe fifandrindranana amina olona anankiroa ve zany le firenentsika. Hoe io indray a fa tsy mety mifandamina mihitsy ilay filoha, zay filoha antsika amin'izao fotoana izao, dia iadratsoelona sy ilay filoha teo aloha miara-vanomanana. Dia misehoany amina sehatra sosialy ary ekonomika indraindray a. Dia lasa tarafan'ny olona zany hoe fa inona ihany ary ty e? Dia averiko amin'izay akapobeny dia ozy aho hoe fanjakana atao andaminy. Mampatsiahy ny olona ny tokony ataony a. Misy zao ny tsy maloky napsa, misy ny tsy maloky hôsty, misy tsy maloky karamanam-piasa, misy tsy maloky jirama. Ora fanjakana lamina. Alamina ny firenentsika amin'ny lasa mikorontana ny firenentsika raha sanatria ny fahefa-panjakana hoentina hisetrasetra. Engany eo sanatriavako fa manimba fireneny zany, zany lay singambory mandavo ny vositra zany rehefa mahatsiaro hoe aiza le fanjakana ray aman-dreny, aiza le filoham-pirenena ray aman-dreny. Ka na iza na izy eto amin'ny firenena tsy misy ambonin'ny filoham-pirenena, izy ny ray aman-drenytsika, izany tokony milamina. Fa fekiny mandeha ny orinasa kosa dia manana ireo adidy sy andraikiny tsy maintsy tanterahana nefa anatin'ny fandaminantsika izao. Misy ny hoe fanaminana hoe ahembotra fanoavana latsakemboka atao izay mba ho vitsivitsy kokoa ny mpiasa hoe tsy mikarama very asa zany a. Zany ny tanjona amin'izao fotoana zao dia tsy maharaka ny fanjakana ny fanampiana. Fa tsy aloha avy eo mba ampiana aloha. Za moa dia miteny foana hoe ore olona ao ambadiky orinasa io anie, ao ambadiky patron io, ao ambadiky tompony orinasa io, misy olona mivelona any eo hoe raha mpiasa folony eo farafahakeliny zany a olona dimampolo eo ambadika iny zany orinasa. Ka aleo mba mitodika amin'izay a dia mifanantona. Inona moa no olana mifanantona e? Fanao ne zany e tsy tarenao any amin'ny fisika fandoavanao dia tonga ry zareo dia hoe jereo ty fa dia mangataka ianao. Ianao ko zareo no mandeha raha ohatra misy fahadisoana e, misy fahatanana dia ianao no mangataka. Tsy voalohany ao mpinapitra dia mangataka ianao, tsy voalohako amin'ity taon ity a amin'ity volana ity fa mangataka zay ka. Zay fehezo ngamba ley ozy a hoe lasa fahavalo ve atahorana ve ny ara-valomanana? Dia izy aloha mpanao politika e. Ka tsisy teny tsony ve zany eto amin'ny firenena rehefa tsy mitovy hevitra? Lasa lay mpanahy ny olona ao averina mandeha. Raha mijery ety avelany fotsiny a. Lasa lay mpanahy tokoa hoe to sanatria lasa ho fitaovana ve fahefa-panjakana ifanenjehany amin'olona zay. Engany mba tsy zany satria tsy zany ny fitondram-panjakana. Tsy tokony ho zany ny fitondram-panjakana, very ny fitondram-panjakana raha manana an'izay toetsaina izay. Inona moa ny zavatra mety hitranga raha tsisy intsony ny mpanohitra zany eto amin'ny firenena? Dia lasa fanjakana miverina tamin'ny andron'ny tokony fanandevozana zany ka ny tompon'ny fahefana, tompon'ny fitaovam-pamokarana no tompotendry fantatra. Zany nandavan'ny olona.
an'izany hoe lavitra tsy misy fandanjalanjana zany. Fa zany koa akory tsy mitarika ny olona eo pefy fa ao anatina fanoerana mazava tsara. Zany ane zao nangatahana an'io ataovy mangarahary e, zavatra zao manoerana ny olona dia hoe io ary lay izy a, fa malo anatin'ny mangarahara koa zay. Aiza re zany firenena jereo fitsara farantaratra ny hafitsika, tena ezahana mihitsy zany a isiny zany ady hevitra hoe tsy mitovy hevitra zany. Tsisy ny ady hevitra raha mitovy hevitra e, tsy misy. Ary manohatra anao a amiko satria zay efa tantana teko, dia mieno ianao hoe dia reo olondreo ve io miteny io, dia diso daholo ve tenenindreo olondreo. Eto amintsika zao raha ohatra hoe efa hita io hoe nisy tsy fahombiazana, tsy fanatanterahana an'ireny resaka fizarana an'ireny tosotrika marobe ireny, dia ho raisina fotsiny ve reny fanakianana mavaivainy ataon'ny mpanohatra sy ny olona teny amin'ny fiarahamonina teny, dia ho raisiny fanjakana fotsiny ve hoe tsy fitiavana. Ataoko fa tsy dia marina angamin'izay.